Andry ve ty? Taiza iny? Ty itsy. Teo ambany fitaratra teo ty. Hay! Tsy zakanao le izy e! Sa sipanao io ramatoa tsy vanona io? Io no nataonao misolo ny reniko? Tsy mila aho fa misaotra. I Hasina. Ampio aho. Maninona raha tonga dia tsorina fotsiny hoe nieritreritra an'i Kala Prince indray ianao nanao an'io? Tsy azoko mihitsy. Fa angaha ianao tena tia an'iny e? Olona efa nanao anao ohatran'ny mbola ambany noho ny fako. Léonie. Tendry. Ndry tokana rery ny atokisako amin'ity fiainako ity dia izany izao ny zavatra ataon-dry. Ka na ny aiko na ny ain-dry. Ok aloha. Mba miangavy aho. Lasa ianao mandeha fa tsy misy n'inon'inona ho resahako aminao a. Tsy ilaiko miverimberina eo intsony ianao. Ianao ve very tadidy e? Tsy ianao ihany nanazava taminà hoe rehefa le izay sy izy miady iny dia amin'iny le le mpianatra no dorako. Amin'izay hoe ohatran'ny hoe le adinay no nahasimba an'le micro. Tena sûr amin'izany ve ianao? Ie, hitanay maty teny an-dalana izy madama a. Dia fatan'ny zanany ve izany? Izay indray aloha no tsy fantako, fa hitanay nitsitra teny an-da- teo amin'ny tany fotsiny izy. Nefa nisy vao tamin'ny maraina nihaona taminà. Mahereza madama a! Mahereza fa fiainana daholo izany. Fahafantarako azy madama dia ianao no mahalala an'izany voalohany satria n'aiza n'aiza alehany dia manaraka azy eny foana Monsieur Eddy. Nefa izay no baiko azoko dia tanterahako. Fa iza nefa no namono azy e? Tsy fantako. Tsy fantako iny ramose iny fa nivoaka avy ao amin'ny restaurant izy. Fa angaha ianao tsy niditra tao amin'ilay restaurant? Tsy niditra aho an! Miala tsiny fa ny zavatra hitako tamin'izy nivoaka avy ao amin'ilay restaurant aloha tsy nanao peratra intsony izy. An? Tsy nanao peratra? Eny tompoko. Olona iray ihany no nahavita an'izao. Ary ilay acte de propriété nga efa vita-ndry? Efa vita ka, ao fa ateriko any an-trano. Hay. Société Tahiry moa? Ie. Fa fosika daholo ilay taratasy an? Ie, fosika daholo. Tsika ihany no mahafantatra an'izany an. Tahiry Princia. Ianao mihitsy no niandrasako teto. Inona nataon-dry aty? Tsy tena sûr aho hoe ho hitako aty ianao fa niandry teto ihany aho. Dia ahoana? Izao ilay tena nitadiavako anao. Miangavy anao aho hitantarana ny marina rehetra. Ary aza mandainga amiko intsony. Fa inona anefa no tian-dry ho fantatra e? Voalohany aloha, efa nanontaniako anao ihany fa tiako ho heno amin'izay ny tena fanazavanao amin'ilay izy. Fa maninona ianao velona dia ny dadako maty? Tamin'ny mbola kely an, dia telo izay no tena mpinamana, za an, dia i Di an, dia Teddy. Niara-nianatra izay, dia tena nifankatia be mihitsy. Dia rehefa niaraka lehibe dia tsy nifankafoy teny. Tsy mahavala ny fanontaniako anie izany e. Fantatro e, fa henoy aloha. Taty aoriana dia niaraka tamin'i dadan-dry za, Hery. Dia nefa za nanam-pitiavana an'i Di. Niaraka mihitsy izay. Fa efa nisaraka. Dia noteneniko izy hoe za efa manambady. Sady efa bevohoka indray aho tamin'izay. Dia niala tamin'ny fiainanay izy tsy hita intsony. Dia avy eo? Dia avy eo an, sahirana be izay sy hery, tena sahirana. Tsy nanam-bola hamelomana anao intsony. Dia nitady vola izay hita teny, nitady. Dia avy eo? Dia avy eo tsy haiko hoe ahoana na henon'i Eddy hoe sahirana izay, mila vola, tsy manana. Fa dia tonga tamin'ny fiainanay izy niverina tsikelikely teo. Dia rehefa zatrazatra teo moa izy dia nampiditra resaka hoe Teddy hozy izy manao sera misy vola be izay. Le trafic d'enfants. Ie. Nampidirina edy tsikelikely tato an-tsainay hoe afaka mampanankarena anay hono izy, afaka manome vola be, fa misy takalony. Tamin'ny voalohany aloha izahay sy Danao tsy nahafantatra mihitsy, tsy azonay mihitsy ny tiany tenenina satria izahay tsy manana n'inon'inona hamena an'azy. Dia taty aoriana izay vao azonay amin'izay ny tiany atao. Hoe ahoana? Hoe ianao izany hamena an-dry zareo. Dia, dia, dia tsy nanaiky nareo dia novonoin-dry zareo tamin'izany? Zay tena tsy nanaiky mihitsy ary tena niteny anazy hoe tsy hanome ny zanakay mandrakizay izany. Tsy hanome ny zanakareo nareo nefa ny ahoana izany mbola tonga tao amin-dry Monsieur Haja ihany? Nandeha ny fotoana, nandeha ny volana, nandeha ny andro, dia sahirana, dia sahirana isika, dia tsy nanam-bola. Dadanao anie narary, dia tsy hitako izay natao, hoy izy tsy nanaiky mihitsy hatramin'ny farany. Izy tsy nanaiky? Tsy manaiky hatramin'ny farany mihitsy izy hoe hamela an-jareo ianao. Ary ianao? Dia tena tsy mahita hevitra mihitsy ve ndry? Ny amin'ny mety ahitana anazy? Tsisy. Efa hoe tsy voahenjika koa izy fa nihazakazaka be amin'iny tongony lava be iny. Aiza ny hahenjehako an'iny? Dia efa niantso ny tany an-trano? Niantso ny dadany aho. Fa tsy any hono izy. Izy koa tsy possible andeha ho any amin'i Stéphane mihitsy satria Stéphane izao tezitra be aminazy, mbola tezitra aminazy dia tsy possible. Ary efa niantso an-dry ve Teddy? Tsy mbola niantso anah mihitsy izy hatramin'izao. Nefa ve tsy tonga saina izy hoe efa ela be izay dia tsy mandeha mihitsy ve ilay micro? Efa oviana koa izay? Hafahafa koa izany e. Ndao hiala ato ka. Hiala dia ho aiza? Any aminaoko. Na ny tranoko ara ve izao tsy efa hitany iny? Ary manina raha ndry indray manandrana miantso? Tsy vao may ve zany suspect be. Dia raha tsy antso eo mihitsy izy dia ahoana zany? Zao aloha an. Mila tediavintsika haingana be aloha Princia. Dia ampahafantarina anazy hoe fa maninona ry tsy maintsy nanao an'ireny zavatra ireny. Sady tsy any an-tranony izy an, tsy any amin'i Stéphane, tsy any amin-dry koa nefa tsy possible mihitsy koa hoe aty amiko. Dia mety ho aiza izany? Ah! Fa manina ianao tsy miteny intsony? Inona Maninona? Za. Za, za. Maninona ianao? Teneno! Léonie teneno. Naninona ianao? Za, za no. Ianao no naninona teneno moa e. Mama teneno. Za no. Za no namono an'i dadanao. Tena mbola tsy tonga izy hatramin'izao. Dia tena mbola tsy niantso mihitsy koa ve? Fa izao kosa aloha teneniko an-dry ry Mura a. Raha misy zavatra hafa hafahafa miainga eo dia miomàna fa misy poste de police etsy akaiky etsy. Ela letsy aza manampy izany e. Na ny nanana mur an'iny peratra iny ary, na ny fisian'ny basy ato amin'ny laisany. Misy antony daholo izany. Elah aloha tsy fantatro dia elah mangina aloha elah. Ka za anie mba manazava amin'ny lafitsiny e. Dia inona izany no eritreretinareo atao izao? Mila mihetsika isika. Tsy possible intsony izao zavatra mitranga izao ko. Eny hoa! Fa inona ilay atao e? Mbola miandry an'i Princia aloha tsika izao. Salama nareo. Nahoana? Soa ihany ry fa hitako eto. Fa ahoana? Misy zavatra tiako tenenina ndry. Hoe inona? Ianao moa no SG an'ny société Tahiry? Fa ahoana? Hanana PDG vaovao nareo tsy ho ela. Inona? PDG vaovao ahoana koa fa tsy azoko? Maninona? Fonako izaho Princia a. Eo moa kia. S'il te plaît. Vonoinao ny dadako. Dia inona mbola henoiko amin'izany? Hoe ahoana no namonoanao an'azy? Tsy nanasafidy ki za tamin'ireny a. Tena tsy vanona ianao. Mba henoy za fa tena tsy nanan-tsafidy aho tamin'ireny. Ao fa hazavaiko anao. Aza manantokantona anah tsony ianao mandrakizay. Mazava? Aza midikiditra amin'ny fiainako tsony ianao. Tsy mila anao zany tsony aho. Eo moa e. Prince a. Tsisy an'izany tsony. Aza miantsoantso anah ohatr'izany tsony ianao fa tsinontsinonako ianao. Aza manao an'izany kia. Zany ve zavatra nataonao tamin'izany? Vonoinao ny dadako. Ianao nahavita nanao an'izany. Ianao vadiny milaza fa tia an'azy. Prince a. Aa! Tadidio manomboka androany. Tapitra hatreto ny maha reniko anao. Prince a. Prince a. Izany hoe any amin'i Madame Léonie izany ilay taratasy amin'izao? Tsy azoko mihitsy hoe fa maninona ary no tsy nalaina tany ilay izy? Ka efa lasa izy vao vao hitako hoe tsy tao intsony. Fa ahoana moa no nahafantaranao hoe any amin'i Princia ilay taratasy e? Nisy fotoana Princia efa niresadresaka an'izany ihany. Princia? Princia ve dia hiteny amin'olona hoe aiza ny toerana misy ny taratasy rehetra an'ny orinasa? Ohatry? Fa angaha ndry irery ihany no olona atokisan'i Princia? Fa ianao ity moa izany ahoana e? Ahoana ahoana moa? Taiza daholo no nahafantaranao an-dry Léonie, Eddy sy ny tariny? Momba ny zavatra rehetra mitranga io fantatrao daholo. Za koa anie vao hiditra tao amin'ny hopitaly niaraka amin'i Princia e! Dia izany dia ampy hitantarain'i Princia ny zavatra rehetra rehetra nitranga? Efa miteny an-dry za hoe tsy ndry irery ny afaka henoin'i Princia fa za koa. Dia notantarainy anao daholo? Eny oa! Otra. Zavatra tsy logique mihitsy izany zavatra teneninao izany. Fa inona ary no teneniko an-dreo e? Rehefa tsy mino ry dia mijanona. Inona e? Marina fa nampijaly an-dry aho. Fa efa fantan'i Stéphane daholo ny marina rehetra dia efa vita ny valifatin-dry. Iray sy iray izao ny baolina. Dia inona no tadiavin-dry? Mila trano aho. Dia inona izany no safidian-dry anà? Efa hain-dry fa samy voahidy tao amin'ilay toby iny isika tamin'ny mbola kely. Ary nifanampy foana isika sy ndry tamin'ny mbola kely. Dia. Dia ndao mba hiverina ohatran'ny taloha, ndao mba hifanampy. Za! Za! Za hanampy an-dry! Sao dia voadala. Ka na tian-dry na tsy tian-dry tsy maintsy hanampy anah ndry. Satria? Satria ndry koa tsy tia maizina an'i Teddy. Marimarina kokoa dada-ndry. Efa henoko tamin'i Miora. Tantarain'i Stéphane anazy. Fa niteny an'i Stéphane tsy hitantara an'izany amin'iza n'iza. K'efa voateniny aloha. Dia efa tonga taty amiko ny feo. Dia maninona koa nefa e? Za n'inon'inona mitranga an! Tsy hanao iniana hiaraka amin-dry izany aho. Ok. Handeha aho izany. Fa alohan'izay an, manana proposition kely amin-dry aho. Za koa hanao valifatiko amin'iny. Satria na efa efa henoko androany ary an, ny marina momba an'i dadako dia fantatro fa Teddy, Eddy sy mamako zareo no niray tsikombakomba nahatonga an'izao retraretra izao. Tiako tenenina hoe hanao ny valifatiko aho. Ary tsy maintsy ataoko izay fara-heriko hampidaboka an'ireny anankitelo ireny. Tsy manam-pahavalo ankoatra an'ireny telo ireny aho. Ndry tsy fahavaloko izany. Ary mila an-dry aho. Mitovy ihany ny zavatra tediavintsika. Ireny ny zavatra nahazo antsika tao amin'ny toby a. Nefa vitantsika ny nanao an'izao. Ndry izao manana trano, miaina tsara. Nefa ireny ny fijaliantsika tamin'izany. Dia vitantsika daholo ny rehetra rehetra. Raha tsy mila anah ndry a! Dia handeha zany. Fa zao, vao mivoaka an'io varavarana io aho, dia mivoaka manaraka anah eo koa ny proposition-ko. Francia. Afaka mijanona ndry. Ah, monsieur Lory. Manao ahoana ianao monsieur Stéphane? Ahoana? Misy asa tsy vita angaha? Ah, ny asa mandeha tsara ka. Fa saika hilaza zavatra momba ny dadanao aho. Fa maninona ny dadako? Dia tsy naninona ve aloha ilay alikanareo e? Torana. Mampalahelo ki Stéphane e. Za ve ki dia tsy mba tsy mba navela nijery anazy tany mihitsy. Tsy navela nandeha tany amin'ilay fandevenana. Aza matahotra akia Princia fa tsy maintsy mbola hamela an-dry ihany izy a. Ary ilay Teddy izany tena tsy hitan'ilay olona mihitsy hatramin'izao? Vao niantso mihitsy. Sady efa manao fara-herin'ny zareo hono zareo. Iza izany? Miora. Aisha Ratsima. Ahoana ny anao? Aiza Princia? Nga tsy hita? Aza odiana fanina e, fantatro fa ao izy. Ary sao dia velon-dry fa tsy tsikaritro ary ireny fihetsika nataon-dry tamin'ny fandevenan'ny dadan'i Stéphane ireny. Nitsoaka anà mihitsy ndry tany e. Aza mirediredy eo e. Haninona aty koa iny? Atao inona, ataoko inona ato an-trano ato? Efa firy herinandro izy izay no tsy hita, hatramin'ny fianakaviany ary tsy mahafantatra hoe aiza misy an'azy amin'izao. Dia alefaso mbay mitadiko, izany ve dia tsy hay? Aza hodindry mitapy e! Aleo aloha za hiditra, avelao aho hiditra ao. Fa impiry averiko amin-dry hoe tsy ato izy e! Tsy mahay teny gasy! Tsisy prince an-dry izany ao! Dia miory! Oui, monsieur Alex. Bonjour ianao. Efa eto amin'ny parking aho izao fa misy ilaivanao anah angaha? Ie, misy dossier tokony mba hojerevanao manko ato. Ataovy amin'ny birao ao e, efa ito hiakatra ito aho. Hay, apetrako eto fotsiny izany dia lasa an, ento. Ok ary e, merci, rehefa avy eo izany, mazotoa. Ozy. Bonjour dada. Bonjour. Ary inona mahafalifaly an'lah vao maraina ity? Ohatry e! Mba falifaly fa nomen'Andriamanitra tombon'andro indray ko! Mahagaga. Tsia. Mety ho lesy manaitra tsy. Fa dada zany tsy ho any am-piasana indray androany e? Tena reraka lesy aho Stéphane. Reraka? Reraka. Sao dia tsy salama ry Daddy ho entina any amin'ny dokotera? Aa, tsy maninona ka. Tsy ampy torimaso fotsiny. Sûr amin'izany dada? Zao ve lesy ialahy vao tonga? Ahoana dada? Zao vao misy ny trano? What? Za anie tsy zazakely intsony dada e! Sa dada indray ny hametraka couvre feu? Fa heverin'lah fa tsy mitaintaina moa za ato? Raha mba niasa indray ialahy tsy maninona fa ny alehan'lah tsy fantatra hoe mankaiza na mankaiza. Azafady ary dada. Tapa-bolana androany sahady izay no nahalasanana. Tena mahatsiaro banga mihitsy ny fiainana. Nefa mino aho fa mbola hifankahita isika indray andro any. Princia! Miora fa hoe tsisy Princia an-dry izany ato. Princia! Princia! Ndany ndry mivoaka any a! Efa hoe tsy ato izy! Tsy arakaraky ny eritreretin-dry ilay izy Princia a! Zavatra hafa, tantaraho fa hazavaiko an-dry ilay zava-nitranga e! Miora, efa hoe tsy ato izy. Inona ary no tsy azon-dry amin'izany? Ndany ndry mivoaka a! Princia, mbola tsy nivadika tamin-dry izany ianao hatramin'izay na oviana na oviana tsy hivadika amin-dry izany. Tadidin-dry ve ilay tamin'ny fihaonana tamin'i Emma farany iny? Nitady anà foana ndry fa za tsy teo mihitsy. Tsisy nahatsikaritra anà za mihitsy tao hoe tsy tao aho fa nalain'i Teddy an-keriny. Dia menacé-ny akia za hoe tsy maintsy misafidy hono aho hoe na miara-miasa amin-dry zareo na ho vonoiny ho faty. Dia tsy nanan-tsafidy akia za an! Za akia tsy hivadika amin-dry izany mihitsy Prince a! Na inona na inona hitranga tsy hivadika amin-dry izany mihitsy aho. Cinéma fotsiny ireny nataoko ireny. Imperatria misy micro dia tsy maintsy nanao an'ireny aho satria heno daholo ny zavatra ataoko. Princia. Miandry anah hamono an-dry fotsiny ange ankizy e. Nefa za tsy hahavita an'izany ankizy a. N'inon'inona ny hitranga za tsy hahavita an'izany. Miora. Ndao ndry mivoaka. Efa hoe tsy ato izy, tsisy Princia an-dry izany ato. Princia Babaluc iza. Fa manindry iny niady tamiko tao amin'ny birao. Ka tsy maintsy nanao an'ireny akia za mba nahafahako namotika an'ilay micro a. Amin'izay rehefa mba manontany anah Teddy hoe fa naninona ilay izy no simba dia mba hoe ilay tamin'ilay ady nataontsika sy ndry. Ary ilay basy tao an-trano? Eny e, saika namono an-dry aho tamin'iny fa tsy vitako akia. Izay no nanajanonako an'iny basy iny tany. Za ve akia dia hahavita hamono an-dry a? Amin'ny fomba ahoana moa tonga dia hinoako an-dry? Ka raha tsy hoe hitantara an'izay any an-tsain-dry eo fotsiny ry dia midika izany hoe tonga dia hino fotsiny tsotra izao aho. Mba minoa kindriana Prince a! Tsy vitako akia izany a! Tsy hanao andrian'izany mihitsy aho na oviana na oviana. Matokiso ndriana a! Raha tsy izany ve akia izaho mitady an-dry hatraiza hatraiza. Erak'izao tontolo izao mitady an-dry. Hoe aiza? Heveriko fa very namana. Ialahy zany mieritreritra hoe règlement de compte no nahafaty an'i Dada fa tsisy nanendaka? Tambitampoka eo ve lesy dia zany nahazo an'i Monsieur ity? Tsy possible zany. Sady tsisy zavatra nalainy. Dia iza ary nefa no asahanao an'izany? Ka na zany ialahy samy mahafantatra ny valin'izany fanontaniana izany. Iza? Ka sao dia ilay madama hafahafa be iny ary? Iza ity? Ilay hoe Léonie Léonie iny? Tsy possible. Fa satria? Satria Léonie tia an'i Monsieur ity. Nifankatia zareo taloha ary mbola mifankatia hatraty aoriana. Fa ahoana no itenenan'lah zany? Zay fotsiny ka. Mila matoky anah ialahy. Miora zany zao lasa mitady an'i Prince ah. Ie. Fa ialahy zany tena mbola tezitra amin'i Prince ah? Ialahy ange tokony mba miezaka kely mi-comprendre azy e. Comprendre inona lesy e? Lainga daholo ny zavatra noteneniny anah. Ka. Dia izao zavatra izao koa. Mbola nafeniny anah fa kay izy tafiditra amin'ity raharaha misy an'i Teddy ity. Zay. Mila miresaka lisany. Mbola be dia be ny zavatra tsy fantatr'ialahy momba azy. Ary fa maninona marina no fantatr'ialahy daholo izao zavatra rehetra rehetra izao? Dia fa maninona no ialahy no alefan'i Miora miresaka aty amiko? Dia amin'ny fomba ahoana koa ny ahalalan'ilahy fa ialahy mahafantatra zavatra be da be noho izahay, indrindra fa i Teddy. Satria dadako Teddy.